Eo anatrehan'izay fitokonana tanterahan'ny mpiasan'ny hetra izay dia misy ny antso avo ataon'izy ireo amin'ny polisim-pirenena, ny zandarimariam-pirenena manoloana indrindra ny fisavana izay ataon'izy ireo no antony anaovan'ireto mpiasa eo anivon'ny hetra ireto izay fanamarihana izay. Tati-baovao ary. Miantso antsika namana mpiara-miasa ao amin'ny polisy sy ny gendarme izay manao inona moa izy ity fisafoana eny an-dalana na police de la route. Hitanareo tsara fa mihidy ny birao amin'ny mpiasan'ny hetra. Izany hoe tsy afaka manavao ny taratasiny izany ny mpiasan'ny hetra. Ka mba aoka ilay fanasaziana, alao aloha hijanona amin'ny fanasaziana satria ny ankamaroan'ny birao amin'ny mpiasan'ny birao an'ny hetra eran'i Madagasikara dia mikatona. Nefa ny nareo zany a mang- mitaky an'ilay taratasy hoe attestation non imposition, tsy afaka mbola maka an'izany ny mpandoa hetra, noho izany a ala ajanony mihitsy aloha ilay fanasaziana fa mbola tsy amin'izany izany ny zavatra misy izao.